Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 12 mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 13 mey 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaoby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, tombanana hisy orana malefaka indraindray ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany manomboka ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsinanana manomboka ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, andinany iray metatra, hahatratra 1,5 metatra any amin'ny tapany atsimo manomboka ny takariva. Tanjona Gaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona vitsy, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andrahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray Ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava, ho avy andrefana kosa ny tolakandro, ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panoza ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny eo anelanelan' i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby, ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adinam-panonja ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa ny any an-kafa.